faly miarabanao ny tena koa atao anatin'izao fandarana Fantaro ny Marina izao ankasitrahana trano ny MCTV sy ny ekipa rehetrarehetra izay mikarakara n'izao fandarana izao. Ny horesantsika amin'ity androany ity dia ny maha-olona an Jesosy, ny maha-olona an Jesosy Kristy. Tamin'ny fotoana Jesosy rehefa tonga teto ambonin'ny tany, efa roa fotoana mahery lasa izay dia manana natiora anankiroa izy. Voalohany indrindra aloha, eo ny natiora maha-Andriamanitra anazy satria izy dia zanak'Andriamanitra, manana ny toetra an'Andriamanitra, manana an'izay natiora an'Andriamanitra, izay fiainan'Andriamanitra izay tao anatiny izy. Fa eo ihany koa ilay natiora faharoa dia ilay natiora maha-olona an Jesosy Kristy, ilay natiora maha-zanak'olombelona an Jesosy Kristy. Izany hoe Jesosy zany rehefa tonga teto ambonin'ny tany dia sady tena Andriamanitra izy no tena olona izy. Fa saingy izao, na dia teo izay toetra mahan'Andriamanitra an'izay dia nampanginy izay mahan'Andriamanitra an'izay, fa nirona kokoa izy amin'ilay natiora maha-olona anazy, na dia teo ary ilay toetra an'Andriamanitra tao anatiny. Ny Filipianina toko faharoa dia ny 9:9 ka hatramin'ny 15 dia milaza hoe izay na dia nanana ny endrik'Andriamanitra aza dia tsy nataony zavatra ho fikirana mafy ny fitoviana amin'Andriamanitra, fa ny foanany tenany tamin'ny nakany ny endriky ny mpanompo sy ny tovizany ho tahaka ny olona. Ary efa hita fa nanatare olona izy dia nanetry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana, dia ilay fahafatesana teo amin'ny azo fijaliana. Ambaran'izay ten'Andriamanitra zay fa na dia nanana n'ilay endrika man'Andriamanitra anazy Jesosy, nanana n'ilay natiora man'Andriamanitra anazy izy dia no foanany tenany tamin'ny nakany ny endriky ny mpanompo dia nataony mitovy tamin'ny olona izy. Ilay hoe ny foanany tenany dia nampetry ny tenany izy, nampanginy ilay maha-Andriamanitra anazy, fa nirona kokoa izy amin'ilay maha-olona anazy, dia tonga olona tahaka antsika sy ianao izy. Izay no mahatonga an'i Jesosy Kristy hoe afaka nalainy devoly fanahy izy. Rehefa avy nivavaka sy ny fahadianana Jesosy ao amin'ny Mateo toko 4 dia nalainy devoly fanahy izy, satria noany izy dia mifakapanana anisan'ny nataony devoly taminazy tamin'izany fotoana izany dia hoe avadio mofo io vato io. Izany hoe mitovy amintsika mihitsy zany Jesosy tamin'izy tonga tetỳ ambony tany. Any amin'ny Hébreu toko 4 ny 5:10 dia milaza hoe fa nalaim-panahy tamin'ny zavatra rehetra ihany koa izy tahaka antsika, kanefa tsy nanana ota izy. Izany hoe mitovy amintsika sy ianao mihitsy Jesosy nalaim-panahy izy tamin'ny zavatra rehetrarehetra, saingy nampiavaka an'i Jesosy dia izy tsy nanota. Tsy hoe satria maha-Andriamanitra anazy nahatonga anazy tsy nanota, fa niaritra izy nanohitra an'izay fakapanahy zay ka naharesy an'izay fakapanahy zay izy. Ary rehefa tonga tetỳ ambony tany ihany koa Jesosy dia niaritra fahoriana tahaka antsika, mety matsapa ny fahoriana sy ny olana maro isan-karazany dia niaritra an'izay fahoriana zay koa Jesosy, nitondra fahoriana koa izy tetỳ ambony tany. Amin'ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny Hébreu toko 2 ny 17 dia milaza an'izay hoe Jesosy ihany koa dia nalaim-panahy tamin'ny fahoriana rehetra izay nentiny. Izany hoe nandalo fahoriana tahaka antsika sy ianao mihitsy ihany koa Jesosy. Dia izany hoe tsapan'i Jesosy zany izay fahoriana lalovantsika. Dia ny zavatra tena hosontontsika ao anatin'izany rehetrarehetra zany dia izao hoe ireny zavatra rehetrarehetra natao tamin'i Jesosy ireny dia tena narary taminy. Raha ohatra hoe nokapony izy, efa niresakitsika tamin'ny fandarana tany aloha hoe nokapony izy mba hanasitranana antsika ny antony dia kapoka taminy, dia ireny kapoka natao taminazy ireny tena narary taminy ireny, tena nangirifiry taminy ireny, ary tena mafy taminazy ireny, satria tena tonga olona izy nofo mandraha ohatra antsika sy ianao izy mety marary izy, mety mangirifiry izy, ary tena niatra tamanainja rehetrarehetra. Tsy ny maha-Andriamanitra anazy mihitsy zany. Raha ohatra hoe le natiora maha-Andriamanitra anazy no nasehoany dia na dia nikapohana ary izy dia mety tsy narary tao anatin'izay, fa tsy izay, fa le natiora maha-olona anazy tena hoe tonga olombelona ohatra antsika sy ianao izy dia narary izy rehefa nikapohana. Rehefa izy nororan'olona natao tsinotsinona, niatra taminy zany, tsapany ihany koa zany, satria izy dia tena olona mitovy amintsika sy ianao. Ary rehefa izy ihany koa izay tsy maintsy hiatrika ny fahafatesana dia tsapany avokoa izany rehetrarehetra izany. Ka Jesosy zany rehefa teto ambony tany dia sady tena olona izy. Ny bokiny ao amin'ny filazantsara ny Lioka dia rehefa manohatra ny tenany Jesosy dia matetika miverinao ilay voambolana hoe ny zanak'olona.
rehefa manohatra ny tenany izy dia hoe ny zanak'olona satria tety ambony tany Jesosy dia tena zanak'olombelona mitovy amintsika sy ianao izy ary tena niaritra izy satria izany ilay vidiny nalohany mba hamonjena ny olona rehetrarehetra, mba hamonjena atsika rehetrarehetra. Izay ihany koa ny fandaharantsika tamin'ity androany ity dia mirary farany taona sambatra sy taom-baovao sambatra ho antsika rehetrarehetra ao ambanin'ny fiarovan'Andriamanitra, ao ambanin'ny fitahian'i Jesosy Kristy dia mankasitraka anao samy tahian'i Jesosy daholo.